Fa iazoany anozo bevedivetsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Saronjandary ireo jolam-pamakotrano tao anozo be mitentina zato tapitrisa ariary ny tombam-bidiny ireo entana lasibatra tamin'izay. Trango izay matetika piseho ho any an-toerana amin'izao fotoana hoy ny teo anivon'ny zandary Maria amin'ny pirenena. Tratehaky ny zandary ao anozo be ireo roa lahy namakitrano ny omaly alarobia. Vola mitentina zato tapitrisa ariary sy karazana vato sarobidy maro izay ahitana volamena sy safira ary dia mamanodidina ny enina tapitrisa ariary no lasibatra ireo tamin'izany. Raha ny fanazavana hatrany, olona manodidina eny an-toerana ihany no nahavanin-doza. Raha ny valeran'ny zavatra very izany, mitentina any amin'ny 100 million d'ariary any ny valeran'ireo bijoux na ireo vatosoa ireo, dia ny 1 million d'ariary ny vola, izany hoe ny somme en liquide na ny espèce. Dia ireo bijoux ireo izay hitantsika any amin'ny sary any fa misy safira, misy rubis, misy oro ary misy hatramin'ny diamant. Asa mety tsy tena connaisseur angamba le mpangalatra fa rehefa mivarotra izy raha zao hitantsika zao ohatr'izao le bijoux zany mieritreritra zany izy fa le volamena ty zany no tena valeur ka isoriny reto vato reto. Dia ampirimina dia reto no amidiny manokana amin'ny gramma. Dia fanagnazava ny bijoutier zany hoe tompon'ny entana, ireto vato reto no tena valeur. Mitentina any amin'ny 6 million d'ariary any zany no valeuran'ny reto vato reto. Araka ny fanadihadiana nataon'ny zandary, tafatsoaka tany amin'ny distrika Nambanja ireto andian-jiolahy ireto ka izao tratra izao. Nisy ny fitsiriana ny trano fonenany ireo jiolahy ka tamin'izany no nahitana ireo karazana vato sarobidy sisa tsy lafo. Hita tamin'izany ihany koa ny fonosana zava-mahadomelona mahery vaika na heroina folo ary basy poleta miisa roa. Mazotra anankiray lehibe ty ravan'ny gendarmerie eto anosy be ty satria ao amin'ireo olona reo voasambotra reo dia misy ny mpivarotra heroina, misy ny mpamakitrano didilahy ao anatin'izay. Rehefa nataony perquisition na fisavana antranon'ireo olona reo izay mbola nahitana poudre heroïne amin'ny sachet ampoule, izay mbola nahitana chargeur anankiray misy munition valo tao anatiny 22 rifta io, dia mbola misy koa ny munition 765. Izay ny lazako fa tena tambazotra anankiray no ravany tamin'ny fonaminana na ny ravany gendarmerie mety anosy be manentana. Dia manentana raha misy tranga mampiahiahy aza misalasala miandro ny telefona na io 119 orange 119 tellement. Mitohy ny famotorana ireto roa lahy nahavanin-doza ireto ary atolotra fampanoavana tsy ho ela. Raha tsy ahivony, isan'ny mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra anosy be ny fahavitsihan'ireo mpitandro ny filaminana eny an-toerana ka ilaina ny andraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra manoloana izany.